miaraba topoklahy finaritra topovavy. Tonga indray ny fotoana izay mbola fahako izara fahalalana aminao izara ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ity maraina mahafinaritra ity. Iresaka aminao androany hoe mila mitombo ara-panahy ianao. Mila mitombo ara-panahy. Ny zavatra tsy mitombo riavana dia zavatra tsy normal. Matoa zay ny zaza anankiray avy amin'ny fahazazana matetika mitombo avy tonga amin'ny fatanorana dia miakatra tonga amin'ny antsoina hoe fahalehibiazana ary miafara amin'ny fahanterana. Hitantsika tsara angamba ao anatin'izay fa lalan'ny fiainana mihitsy ny fitomboana. Tsy maintsy ny fitomboana. Na misehatra manahoana na misehatra manahoana. Raha vao ny zavatra anankiray zay ataonao ka tsy mitombo dia tsy normal izay. Na amin'ny zavatra tsara io, na amin'ny zavatra ratsy io, naturel be mihitsy ny fitomboana. Jerevinao ny olona mianatra manao ratsy amin'ny fiainana, amin'ny voalohany izy mety mifoka sigara, fa mitatra iny lasa fisotrotoka sy fifohana jamaly. Totr'izay ihany koa raha mivavaka amin'Andriamanitra ianao, mety hoe nahay nivavaka ianao tamin'ny voalohany, fa mitombo iny lasa mahay manamasina ny tenanao ianao, ary indrindra lasa ampiasain'Andriamanitra amin'ny fomba goavana. Ka indraindray dia amevan'ny olona ity teboka ity. Vitsikely ny olona miasa saina zany hoe hitombo ara-panahy zany, fa ao anatin'ny fisainany dia hoe rehefa mivavaka izy dia fa zay. Nefa riavana amin'ny fiarahana mitombo dia anisan'ny dingana anankiray ngeza be zay tokony ho hisy ary tsy maintsy ny fitomboana. Satria raha tsy mitombo ianao voafetra ny zavatra azonao atao. Raha tsy mitombo ianao voafetra ny zavatra ampahitana ny masonao. Raha tsy mitombo ianao voafetra na ny toerana azo hitondrananao ihany koa. Ohatra fotsiny ianao zany zao ataoko hoe ianao anisan'ny olona mpanan-karena be ianao, manana ny maizy azy, mpanefoefo. Na dia tianao be ary ny zanakao à l'âge de 5 ans, tsy possible mihitsy ianao hanome vola 500 000 zaza 5 ans. Na dia manana an'izay moyen zay ary ianao, fa andrasanao izy manomboka lehibe, dia possible hatramin'ny fiaranao aza dia azonao asaina hoentiny. Reo zavatra ireo no mila jereko sy jerenao amin'ny fiainana. Ka raha vakianao ny bokin'ny Galatiana toko 4:1, Galatiana 4:1, 2 Tantara 17:5-6, dia raha tena jerevanao tsara fa tsy miresaka tanjaka ranofo izy eto, fa ozy hoe ny fono izy ny anatoky tamin'ny lalan'i Jehova. Tsy vitsy anefa riavana ny olona zay mandeha am-piangonana feno fahalalana fa tsy mitombo mihitsy. Zany hoe raha antsoina amin'ny teny frantsay dia hoe il engrossit mais il n'est pas grandi. Boatra izy fa tsy mitombo. Misy zaza ny ka boatra fa tsy mitombo. Tsy normal nefa zany. Raha te hitombo ianao secret anankiray voalohany, raha te hitombo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra, mila tia mikatsaka fanatrehan'Andriamanitra. Mila tia mikatsaka fanatrehan'Andriamanitra. Ianao ve mba tia mikatsaka fanatrehan'Andriamanitra? Mety ametra-panontaniana hoe ohatry ny ahoana zany pasteur? Ny tia fanatrehan'Andriamanitra dia mazava ho azy tsy maintsy tia mivavaka, tia mamaky baiboly. Zany hoe ao anatin'io tenin'Andriamanitra io sy fiainonao toroteny sahala amin'izao mazava ho azy mitondra anao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, ary zay teboka zay no atonga ny fitomboana amin'ny fiainanao. Ny fonao ihany koa, io no anisan'ny zavatra anankiray mila mitombo voalohany amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Satria ozy izy ny teny frantsay zay hoe la présence de Dieu mûrit les cœurs. Lasa masaka tsara ny fonao, mety tsara ny ao anatin'ny toepo raha vao io fanatrehan'Andriamanitra io no tonga eo amin'ny fiainanao. Josefa zao raha dininao tsara, ny tantaran'i Josefa zao dia nahazo zavatra goavana tamin'Andriamanitra. Nisy nofy izay nampafantarin'Andriamanitra azy makasika ny hoaviny, makasika ny destineny. Dia jereo fa nisy fisarahana tampoka Josefa sy ny rainy. Nisy karazana séparation. Satria raha tsy nisarahana zareo dia tsy nitombo mihitsy Josefa. Fa niantehitra tamin'ny papany, niantehitra tamin'izay zava-nisy teo. Tsisy ny safidy ny Isaraka, na i Jakoba, na i Josefa, fa Andriamanitra te hampitombo an'i Josefa, dia izay ny lalana tsy maintsy ny lalovana.
ny tombo matetika dia mampisaraka anao foana amin'ny olona zay manakana ny fitombonao. Tadio zany secret goavana izany. Andriamanitra dia mampisaraka anao foana amin'ny olona zay possible hanakana ny fitombonao. Jereo tsara fa niaraka ny tezaina na Isaka na Ismaël. Fa Ismaël revana dia nanakana ny fitombony Isaka. Isaka nefa le nanangan'Andriamanitra programa goavana. Dia tsy maintsy ny saran'Andriamanitra tamin'ny Ismaël Isaka mba hiteraka ny antsoina hoe fitombona. Ny fitiavan'ny Jakoba ny vadiny dia tena lasa ny Josefa daholo. Nefa dia tsy maintsy ny sarana zareo mba hitombony Josefa. Aza dino fa ny zaza diso ampiantaina loatra matetika tsy mitombo. Remarquez fa ny zaza mandeha tongotra lava regny matetika intelligent. Rakory tsy miteny hoe tsy intelligent ny mandeha tomobily, fa regny matetika hitany daholo ary malaky be ny sainy satria mijaly izy. Intelligent kokoa zany ny zaza aterina fiara lava par rapport amin'ny mandeha tongotra. Mandeha tongotra lasa enjana be izy satria mandeha be ny sainy. Zany hoe lasa fantany daholo, remarqueny daholo ny quartier rehetrarehetra. Misy teny frantsay zay moa milaza mihitsy hoe les enfants gâtés grandissent mal. Jereo Abrahama fa tsy maintsy niala tao amin'ny trano rainy zay vao nitombo. Josefa tsy navita nandika ny nofiny tamin'izy tao amin'ny trano rainy, nefa jereo fa lasa mpandika nofy tany amponjo sady nandika ny nofiny Farao ary teo ny teboka nanandrata azy. Mosesy ihany koa dia nifadianina. Joshua kosa na tsy nifady aza dia tsy niala teo amin'ny fanatren'Andriamanitra. Dia lasa nahita n'ilay impacta izy sady nandinika zavatra tokony atao. Ndana zany mba mandany fotoana ianao eo amin'ny fanatren'Andriamanitra. Sahala nataonao manaraka toriteny sahala zao dia fandaniana fotoana eo amin'ny fanatren'Andriamanitra izao. Za tamin'ny nivoafory avana niady toerana mihitsy za tena hoe miasista za hoe tsy maintsy egny aloha zany no mipetraka satria niveriko fa eo amin'ny devant eo no misy an'Andriamanitra. Ary tena principako mihitsy zany tamin'izany, za tsy manao tara zany satria alako za tsy mahita fanatren'Andriamanitra. Zay ny fomba fisainako. Ka ny zavatra tena mampalahelo am'izao, ny olona mandeha am-piangonana eny hatramin'ny mpiandraikitra aza tsy mitondra baiboly, tsy mandray noty, ary ohatrany tsy dia mavesa-danja am'zareo le zavatra ho resahana ao anaty fiangonana. Za vao nivoafo zany ohatrany fahotana mahafaty amiko mihitsy mandeha am-piangonana ka tsy mitondra baiboly. Mba mizara kely zay zavatra mba niainako aminao. Ka ny onction sy ny fanomezam-pahasoavana tsy midika ho fitomboana. Tsy hoe rehefa manana fanomezam-pahasoavana ianao dia mitombo. Tsy hoe rehefa manana ositra ianao dia mitombo. Fa ny fonao no alalana ny fitombonao. Ao anatin'ny fo zany le izy. Moa tian'Andriamanitra ve ianao? Ny olona tena tian'Andriamanitra dia manao zay mahafaly an'Andriamanitra, fa tsy mitady tombontsoa zay mahafaly ny tenany. Jereo Joshua fa tsy niala tao amin'ilay mihitsy izy. Io zany secret ny tombony Joshua amin'ny Exodus 33:11. Tsy niala mihitsy izy. Izy dia tena tia mihaino tenin'Andriamanitra, tia fanatren'Andriamanitra. Teboka faharoa, ny secret ahafahantsika mitombo dia ny désert. Inona moa le désert? Io le zavatra sarotra lalovana. Ao amin'ny Luka 1:80 dia tena nandeha tany anefitra izy ireo. Luka 1:80 ny tany efitra tsy ahitanao ninino. Maro anefa riavana ny mandosotra désert. Nefa na i Jesosy aza tsy tonga dia niseho tamin'ny Israely fa nandalo désert aloha. Nandalo tany efitra izy zay vao niseho tamin'ny Israely. Lalana tsy maintsy andalovana io raha te hitombo. Vakio ny baiboly fa io daholo ny lalana raha te hifikitra amin'Andriamanitra. Aza miala na reraka ditongotra ary ianao, mety hoe misy fotoana mandalo tsy fisina, mandalo ady mahafaza miala, fa izay zavatra zay no secret hitombonao. Dia ao anatin'io ihany koa zavatra anankiray tiako ampafantarina, amaramparana antsika azy, mba fidio ny olona ataonao namana. Raha te hitombo ianao, miankina amin'ny namanao. Amin'ny bolana 13:20 zany hoe mila mandinika tsara ianao satria ozy ny baiboly hoe la mauvaise compagnie corrompt la bonne mœurs. Ny fiarahana amin'ny naman-dratsy manimba ny fitondran'ny tena tsara. Mila olona feno fahendrena ianao atao namana. Ndana mitady olona tia vavaka, tia tenin'Andriamanitra, akaikaizo izy.
Josoa tsy niala teo amin'ny Mosesy mihitsy fa nifikitra teo foana. Fanontaniana apetrako aminao ary androany, iza ny olona afaka ampitombo ny fahalalànao zavatra? Iza ny olona afaka ampitombo ny fitiavanao an'Andriamanitra? Jereveny koa tao anaty Baiboly tao nisy lehilahy anankiray antsoina hoe Oziasy, fa 40 taona izy no nitondra fanjakana. Taiza ny secret? Nitady an'i Jehova izy nandritra ny andro ny ainany Zakaria. Satria izy dia tena ny akôsteny Zakaria foana, tena tsy niala mihitsy izy. Ce qui fréquente les sages devient sage. Raha manakaiky olon-kendry ianao, tsy maintsy hoendry foana ianao na oviana na oviana. Ka aza adinonao fa ny fiarahana amin'ny namana ratsy manimba ny fitondrantena tsara. Na tianao zavatra tsara ianao fa ny namanao ratsy, tsy possible tompoko izany resaka izany. Samuel zao dia lehibe tao ambany fitezany Ely mpisorona be. Jereo fa goavana Samuel. Ka fanontaniana anankiray somary ataoko amin'ny teny frantsay hoe quelles sont tes fréquentations? Quelles sont tes fréquentations? Marobe ravana ny vehivavy sy lehilahy tokony vonjena ny fanahany, nefa ho le dia hitaona azy hivavaka ianao, lasa sipanao ndraiky izy. Mba levilevi sara anjaina ange zany. Firifiry ny vehivavy eny amin'ny lalana, eny amin'ny quartier misy anareo. Lehilahy tokony vonjena, par contre lasa sipanao ndraiky izy. Mba hitrereto hoe ahina ary zany zavatra ataonao zany. Misy ny sasany mijanona fiarah-miasa fotsiny, miara-miasa hono zareo, fa tsy sahy izy mba mitory filazantsara. Jereva amin'izany fa tsy mampandroso fanjakan'Andriamanitra zany zavatra ataonao zany. Misy fotoana ny tompo mitestanao hoe ampiaoniko amin'ity olo ity izy mba hitory filazantsara be, sakiny ve mba hitory an'i Jesosy. Elisa dia teo akaiky ny Ely foana, teo akaiky ny Eli foana. Tsy nahagaga raha lasa olona goavana satria nianatra zavatra maro tao amin'ny Eli izy. Za mbola tsy nahita ny Elisa nangataka zany, ary voafeny tsara riavana ny resaka rabola. Jerevy tsara nge tamin'ny Namana, nameny Namana vola izy, fa izy tsy nangataka tamin'ny Namana, fa Namana nanome, ary mbola tsy niraisiny koa raha satria fantany tsara fa nisy abokana tao mivadiky le vola. Ka aza manaiky hisaraka amin'olona zay fantatrao fa feno fahendrena ianao. Reo riavana dingana vitsivitsy zay ahafahanao mitombo. Aza manaiky saraka amin'olona zay feno fahendrena ianao. Raha mba misy olona fantanao fa mety hanosika anao andeha ho amin'ny tsaratsara kokoa, nda nakaikezy zay olo zay. Manaova connexion aminy, ataovy zay mahafalifaly azy, ataovy zay mba atonga azy hitsika aminao, fa iny fony mitsika iny mizara fahasoavana makany aminao. Tain'Andriamanitra tsika, manao zay tianohy ny lesona, tongava any am-piangonana rehefa aveo, manomboka amin'ny 7 maraina ny fotoanantsika. Ohatr'izay koa ny rapitso azafady ny lakamisy manomboka amin'ny 7 zoma manomboka amin'ny 7. Rehefa lahady moa zany dia amin'ny 9 ka hatramin'ny 7, amin'ny 7 ka hatramin'ny 10, amin'ny 10 ka hatramin'ny 12, amin'ny 12 ka hatramin'ny 12. Reo ny fotoanantsika zay ahafahantsika miaraka. Ka azonao atao tsara ny miantso ihany koa raha sendra mba resy lahatra ianao mba hanohana ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny numéro téléphone 034 43 858 15, 034 43 858 15. Eto moa dia mamerina ny fisaorana ho anareo rehetra zay nanome na mafy, ary misy amin'izareo avy any ampitan-dranomasina zay nandefa zavatra mihitsy hoentiny mba hoe hanohanana nyity toroteny isa-maraina ity, ankasitrahana manokana, tahin'ny tompo manokana ny tsika mianakavy manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless.